Misaotra ny araba ho antsika rehetra manaraka ny fahitalavitra Honor TV amin'izao tolakandro izao. Amin'ity tolakandro ity moa zany dia isin'ny fandarana manokana izay iarahany Honor TV, ny Honor Radio, eo ihany koa ny 24 heures Mada. Ampahafantarana anao ny lalao izay ohatrehan'ny Bary an'i Madagasikara, ny lahady ho avy izao etsy amin'ny kianjaben'ny Mahamasina. Lalao moa izy ity izay tafiditra ao anatin'ny lalao fifantsanana, lalao savaranandro andro faharoa amin'ny fiatrehantsika ny CAN 2024 ho toto-tsaina any Cameroun. Ny vondrona ho zava-dehibe an'izay fiatrehan'ny Madagasikara ny lalao iraisam-pirenena izay, ary dia hanoana feno sy tanteraka ny Bary an'i Madagasikara ao anatin'ity lalao lehibe izay atrehany ity. Amin'ity tapany tolakandro ity zany dia maromaro ny vahiny izay andalo eto amin'ny Honor TV, ary mivantana ihany koa ao amin'ny Honor Radio mahakasika an'izay Bary an'i Madagasikara izay, ny fanomanantena eo ihany koa ny fanohanana. Vahiny voalohany ho raisintsika amin'ity tolakandro ity dia Lova Rasamimanana izay filohan'ny Bary. Miarabanao Lova. Marabanao Lova Ramisamanana. Sotrany antsona. Ya. Ny mpanohana dia ilaina rehefa misy lalao iraisam-pirenena sahala amin'izao, fa ny fanontaniako aminao voalohany moa inona moa zany ty alefa Bary ty? Alefa Bary zany dia fikambanana izy ity tamin'ny voalohany moa zany ny zavatra nataonay voalohany dia le match amicaux sy match préparation nataon'ny Bary. Zay zany activité tamin'ny voalohany, nahazo mandat zay tany amin'ny fédération hikarakarana any équipe-pirenentsika ireo, dia navita match amicaux anankefatra zay tany ampita, nanao tany ny Ouganda, nanao Comore, nanao Togo, nanao Kosovo. Dia zay reny match reny zany ny alefa Bary karakarana reny. Vita moa zany le match de préparation reny, dia amin'izao fotoana zany zay manana club de supporters, dia amin'izao fotoana zany le tena club de supporters anohana ny ekipa amin'ny lahady io ny karakarany tena karakaranay. Ohatrany ahoana ny fomba fiasan'izay club de supporters alefa Bary zay, satria ny zavatra hita mantsy matetika hoe lasa isika malagasy tsy mahay mijery baolina, tsy mahay manohana ny ekipa. Ahoana ny fomba fiasanareo anatin'izay? Efa hitanay hoe efa mijery baolina Mahamasina efa ela moa ny tenako, dia hitantsika hoe mila ampina zany les joueurs, ny supporters zany ohatrany hoe spectateur tsika fa tsy supporter, dia any mihitsy ny entina hoe andao hanao club de supporters tsika, dia ampianarintsika hoe anohana ny ekipa hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany, na dia resy na maresy dia ao aoriana foana. Dia efa 800 zay, 700 zao zay ny ao anatin'ny membre ao, dia mety rapide zao zay efa nanao préparation zay, namorona hira zay, namorona drapeau sainam-pirenena, sairanylefa Bary sy ny sisa sy ny sisa, dia manao répétition rapide zao zay, mbola manao, c'était mbola hiditra mpikambana, tsy hoe hiditra mpikarana fa zay te hanohana ny Bary, dia rapide amin'ny 6 ao EPP Atsabe misy répétition générale, dia ao mbola afaka. Io zany répétition générale na fanohanana ny Bary amin'ny lahady. Zay mihitsy. Ohatrany ahoana zay endrika hanohanana ny Bary zay ary amin'ny lahady? Ohatrany hoe sample, ohatrany hoe lokontsika mena sy fotsy zao, dia manao mena sy fotsy daholo. Misy koa zao maillot alefa Bary, namidina alefa Bary azon'ny fikambanana mba trésorerie moa zany, anaovana an'ireo banderole, saina, misy koa olona koa manao mozika, dia ny reny rehetrarehetra zany prépareny le loko mena sy fotsy, dia le hira ny forononay hiraina, dia efa misy anina koa, misy hika efa fatapatantsika koa, rehefa fantatra hoe rehefa miattaque zareo dia zao ny hika atao, rehefa midéfendre zareo dia zao ny hika atao, dia rehefa manosika zao dia zao ny hika atao. Zay zany no manina atao. Ohatrany ahoana zany ny ampianarana an'izay ny mpijery baolina Mahamasina, raha pitsy indrindra zay resaka hika sy fanohanana izay, ohatrany ahoana ny ampianarana an'izay mpijery baolina Mahamasina raha amin'ny lahady? Le izy zany efa miainga amin'ny fikambananay, le membre rehetrarehetra zany efa zay zany ny base-n'le izy, le membre rehetrarehetra miaraka aminay, dia asaina mba hoe taritana koa zany ny mpijery baolina Mahamasina hoe manaraka anay, dia za zany le base, le mpikambana manao répétition mitondra anazy. Raha tsy diso misy an'le fivarotana an'le t-shirt sy fanamiana samihafa, manahoana ny mahakasika an'ireny? Reny dia tena nandeha le izy, efa fatapatratra zao zay mivarotra ho Analakely, eo Ariasina zao zay mivarotra, dia reny koa zao azonay zao ohatrany mpikambana ny alefa Bary zao dia 15 000 francs, 3 000 ariary ny fidirana, dia ny association alefa Bary mameno anazy le 10 000 francs ambiny zany,
dia za zany mba hoe zay zany tombony rehefa miditra ao a manohany ianao fa ny fikambanana koa mba mitady hoe hevitra hoe ahoana koa zany mba hoe mahazo tombontsoa koa zany le mpikambana ao anatiny. Manahoana ny fiara-miasa anareo amin'ny fédération malagasy ny baolina kitra ao anatin'izay hoe fanohanana ny barea zay zany zay rehetra zany indépendante dia hoe tsisy fanampiana avy any FFF moa fa io zay zany nandray andraikitra hoe andao hanampiny barea dia le association zany mandeha rery amin'io fan club io. Entoara ny fanentanana satria ianao fantatra fa mbola betsaka ny fandaram-potoana ao anatin'izay fanohanana ny barea zay. Fanentanana ny malagasy zany ho tonga maro eny Mahamasina amin'ny lahady ao zao. Izy ity zany dia zao hoe tsy lava resaka fa historique ity raha te hiainan'izany histoire zany ianao a mbola tsisy zany hoe barea nanao CAN zany amin'izao fotoana tsika manana 80% de chance hoe hiakatra hanao CAN efa 80 taona tsika mbola tsisy n'izany dia andro tena hoe hafa mihitsy a dia mety hoe marque blanche amin'ity tantaran'ny firenentsika ity amin'ny baolina kitra koa zany dia raha te hanohana ianao a tongava rapitso maraina en EPP Atsabe amin'ny 6 manomboka ny répétition dia raha tsy afaka ianao dia tonga dia any Mahamasina tsika tonga directa lokontsika zany a mena sy fotsy dia miantsoava nareo hoe tongava maro dia maro hanohana ny équipe pirenentsika ninina mitsango eo a na risy na marisy a manohana nataontsika fa mbola lafa an'ity. Me pronostic kely hoe amin'ilay match samy lahady aloha fa 0 atsika tsy say victoire tsika enary isorana ilova raha misa manana ny santatra ny fivanianana teto androany patsivina moa zany anao fa amin'ity tapany folakandro ity dia maromaro no vahiny ho raisitsika ao anatin'izao honneur magazine manokana izao natokana indrindra ho anjara biriky ny vondrona RLM communication amin'ny fanohanana ny bary any Madagasikara amin'izay fiatrehana ny CAN 2020 sy 2020 izay amarana antsika nyity andiany voalohany ty aloha dia ity misy horonan-tsary izay nalaina omaly nandritra ny fanazarantena ny bary any Madagasikara ny namana Yansa moa no nanodina nyity horonan-tsary ity dia horantsika avy hatrany zay rehefa aveo tsika miverina eto indray mandray ny vahiny manaraka. Mbola ao anatin'ny fanomanantena tanteraka ny ekipa pirenena malagasy Barea de Madagasikara amin'izao fotoana izao. Efa tonga daholo ihany koa ireo mpilalao malagasy avy any ivelany izay mandrafitra ity ekipa pirenena ity. Voamarika tao anatin'ireo fanazarantena efa natao fa niakatra ny aovilentan'ireo mpilalao araka ny nambaran'ny tale teknika nasionaly ny Fédération Malagasy ny baolina kitra. Voalohany indrindra aloha mirahaba ny mpakafy ny baolina kitra indrindra fa le mpakafy ny Barea de Madagasikara. Ny fanomanana zany dia araka hitantsika zao dia mandeha tsara araka izay tokony atao ary ny mpilalao rehetra efa tonga daholo izay nantsona. Ibrahima zay tonga tao amin'ny tolakandro teo izay efa hitantsika zany efa sur terrain toy fa nanao décrassage teo niaraka amin'ny mpanomana ny Arabatana ny Nicolas enfin i Bertrand Dupuy. Fanomanana dia indroa isan'andro manao ny fanazarantena ny maraina ary amin'ny Malakamy ny tolakandro eto Mahamasina. Donc zany azoko lazaina fa tena fa vonona daholo zany ny mpilalao-tsika. Tena hitako tena niakatra tena niavoleny taraka voalazanao matotsika manana mpilalao zay efa manao amin'ny première division maromaro. Nahatsapa sy nahatsikaritra n'izany fahaiza manao ireo mpilalao ireo ihany koa ny mpanohana ny Barea de Madagasikara izay tonga isan'andro nankahery ny mpilalao mandritra ny fanazarantena rehetra izay natao. Tsara ka tena hita mihitsy na le mpanazatra ary hita hoe mametraka hoe zao ny ady apetraka amin'io fa hitatsika taratra zany hoe tena manao tsika ranga zay. Fijeriko an'ireo équipe Barea zao tsara tena tsara zany le sélection. Ny teknika zany raha jereva ny eto dia tena mety hoe hita vokatra tsara tsika n'ity fifanitsanana CAN 2019 ty. Rehefa lalao goavana sahala amin'izao dia anisan'ny tena ilaina ny firaisan-tsainan'ny mpilalao ary hita fa tafapetraka izany firaisan-tsainan'ny mpilalao izany araka ny nambaran'ireo tompon'andraikitra sy ireo mpanazatra ny Barea de Madagasikara. Ça se passe bien, on est en train de prendre des repères de plus en plus. On est sur la 7e séance aujourd'hui ce soir. Il nous reste 3 séances avant le match. Tout le monde est maintenant arrivé, c'est bien. On sent que les relations sont bonnes d'abord au niveau psychologique et ensuite sur le terrain on arrive à trouver les repères. Na dia samby manana toerana misy azy na ny ekipa samby ananany dia samby niraisaina tokoa zareo. Ny ambiance de camaraderie dia tena tsy camaraderie akory ary fa ataontsika hoe fraternité ohatrany hoe efa niaraka fa hatramin'ny ela zareo tena tsisy romoromo ary tena mahafinaritra le toe-tsainan'zareo hatramin'izao aloha. Raha ny fifandraisan'ireo ekipa avy any ivelany sy ny eto amin'ny
locaux zany a dia tao anatin'izay herinandro zay hita fa tena hoe misy fifanampiana be a ary mifandray a tafiditra ny ambiance ao anatin'ireo ekipa ao anatin'ireo joueur reo tsirairay. Ny mpilalao tsirairay mandrafitra ity ekipa pirenena ity ihany koa dia ho hita ho nanome ny fahaiza manao ny rehetra mba tsy handiso fanantenana ny malagasy izay tonga hijery an'ity lalao ity. Nanamafy ny mahakasika an'izany fanomanantena izany ihany koa ny kapiteny ny Barea de Madagascar. Fanomanana efa ela ka efa roa taona teo nanomanana an'ity qualification CAN 2019 ity zany fa miezaka ny manao zay metimety kokoa ihany dia efa ela ihany ngambontsika tsy nisy bary ohatry zao e dia tiako tenena fotsiny ngamba hoe anay fitiavana be da be dia mino koa zay fa dia tianay reo mpanohan'ireo dia ho tonga maro zay vonona ny ame antsara indrindra ty aminay vonona ny ame zay aty aminay rehetrarehetra dia miantso an'ny vahoaka malagasy trotro mivavaka anay rehetrarehetra fa dia ame antsara indrindra zay. Mafana dia mafana ny fanohanana ny ekipa pirenena malagasy ety amin'ny kianjabe ny Mahamasina na dia mbola fanazarantena aza no atao. Antenaina araka izany fa mbola ho matanjaka lavitra noho izao ny fanohanana ny malagasy rehetra ny ekipa pirenena malagasy amin'io alahady hariva io ety amin'ny kianjabe ny Mahamasina. Voalaza koa mantsy fa ny mpanohana mafana sy mahoraka ary maro no mpilalao faharoa ambin'ny folo eny ambonin'ny kianja. Hatreto aloha dia samy manana fanantenana daholo ny rehetra fa ivoaka mpandresy ny Barea de Madagascar amin'ny telalao ifanandrinana amin'ny Senegal amin'ny alahady ho avy izao ity. Ny vondrona RLM Communication dia anohana tanteraka sy ankahery zato isan-jato ny Barea de Madagascar amin'io alahady io. Zay angambana hoe sarotra fa tsy impossible ary miankiny amin'ireo mpilalao-tsika eo miankiny koa raha ohatra manaraka tsara ny toromarika ataon'ny mpanazatra. Miankina koa zany amin'ny zavatra andeha apetraka ny mpanazatra eo le amin'ny lafiny taktika apetraka ny mpanazatra eo ary manantena koa zany atsika mpijery baolina rehetra eto Madagasikara anohana hatramin'ny farany ireo mpilalao-tsika reo satria tsy moramora no mondialista zany ary kanefany tamin'ny roa taona lasa angamba hitatsika fa ny fampitana tsara tamintsika ihany ireo Senegal reo na dia efa matanjaka zany fa manantena anao vokotra tsara atsika amin'ny alahady raha samby mandray ny andraikitra tsirairay avy atsika rehetrarehetra. Ho an'ny malagasy dia mahay makafy baolina ny gasy dia mitokony ahisery baolina dia fanentanana fotsiny mba ho an'izay tsy manana t-shirt maitso fotsy mena mba samy manao akanjo mena dia maitso dia fotsy daholo ny tonga eto Mahamasina. Tiako tenena hoe toano hatramin'ny farany izy tapitra amin'ny baolina 95 minutes mihitsy 90 plus ton ana zany fanalava-potoana 5 minutes tonga dia hatramin'ny farantsika maresy telo sy ray reo alesy Barea miaraka amin'ny vahoaka malagasy rehetra faly be amin'ny lady. Fa hafa ihany mahita tena mahita vatana satria ilaina mihitsy koa le fahatongavanana dia miantso antsika rehetra ho tonga daholo anatrika amin'ny fotoana io. Ny ambiance zany amin'izao fanohanana ny ekipa pirenena malagasy zao satria dia na dia mbola manao entraînement aza zareo dia hita fa tena anohana hatramin'ny farany ny ekipa pirenena malagasy. Ny RLM Communication ihany koa dia manohana tanteraka ny Barea de Madagascar ary lasa Isika